Eo amin'ny sehatry ny finoana kosa dia hita fa voro marobe teny alasoroandroandro ary eo mpivavaka eo anivon'ny apokalipsy izy tarehan'ny pastera Mayol, nisy moa ny famoahana anareo diakona izay misy hatrany amin'iraika amin'ny sivifolo sy ny fanosorana kosa ireo roa olona izay mahatratra fito amby roapolo. Voro marobe ireo mpinako apokalipsy eny amin'ny faritra Rasoria ny maraina io. Nandritra ny fotoam-pivavahana izay notanterahan'izy ireo dia nisy ny fanokanana diakona miisa raika amby sivifolo mianadà sy fanosorana loha olona miisa fito amby roapolo mirahalahy. Tonga nanotrona sy nitariky ny fotoana teny an-toerana ny pastera Mayol mivady sy ireo mpiara-miasa aminy eo anivon'ny finibe apokalipsy. Nomery toko faina ambin'ny folo dia hoy Jehovah tamin'i Mosesy, manangona fitopolo lahy amin'ny loha olon'ny Israely hoe ty amiko, dia izay fantatra ao loha olona amin'ny firenena sy ny fe azy, ary eto miaraka aminao ao amin'ny tranoilay fionana izy. Dia hidina ako hiteny aminao hoe, ary izaho aka amin'ny fanahy izay ao aminao ka metraka izany ao amin'ireo, ary ara-mitondra ity firenena ity aminao ireo, fa tsy ianao irery intsony ny hitondra azy. Nilaza ny loha olona Jao Raonjanany izay filohan'ny fiangonana apokalipsy alasora fa noho ny fitaran'ny fiangonana any amin'ny toerana maro no antony izao asa izao. Koa moa izany ny hetsika izay nitanterahana teto amin'ny fiangonana apokalipsy alasora hetsika eo anivon'ny rezonalina Antananarivo ao anatin'ny fanokanana ny diakona sy ny fanosorana loha olona aty amin'ny paroasy faritra Tsinanana izany, izay nitambaran'ny Manjakandriana Ambomalaza ary ny paroasy Ambomanambola izany tamin'nyitian'io tia dia notanterahana teto amin'ny sehatra maintso alasora izay fanosorana sy fanokanana diakona vaovao izay. Ny fiomanana izany ny paroasy Ambomanambola fiangonana apokalipsy alasora dia raha anareo mahita ohatra izao izany na fotoana kely izany na fotoan-dehibe a dia tsy ataonay ambanijavatra ny fiomanana fa efa amataonany ny efa niomanany eto anivon'ny paroasy Ambomanambola, amataonany efa niomanany eto anivon'ny fiangonana apokalipsy alasora makasika an'izay fanamariana ny faharoapolo taona izay ho tanterahana etsy amin'ny kolezium Antsonjombe izay. Fantatra nandritra ny resadresaka ny fanaovana tamin'izy ireo teny an-toerana ihany koa fa amin'ny fahatelo ambin'ny folo ny volana aogositra ho avy izao dia isy ny fotoam-pivavahana lehibe fanokafana ny fankalazana ny faharoapolo taona ny tandreman'ny paster Mayol ny fiangonana apokalipsy sy vavaka ho an'ny firenena malagasy etsy amin'ny kolizeom ka anasan'izy ireo ny mpitondra fivavahana rehetra, ny mpitondra rehetra izay ny fandimby ary ny malagasy rehetra tsy akanavaka.